Zaho nampamorona androany, ka laha misy mivola fa hoe Andry nagnenky gny raha nataony tankilimalinika tegna amy fivoria iaby iaby igny, vatatenako zao tsy nagnenky, fa gny raha ataon'ny mpanao gazety sasantsasany agny rey koa, alan-drozy resaky tegna manohitsy regny, ze raha tokony niazoazon-drozy eo avao ro nataon-drozy agny. Voalohany marina aloha tena miala tsiny aho satria maha filoham-pirenena ny président, sarotsy gny tsy agnomezako azy fagnajà, ka nisy resaky diso gny tagny hoe. Ze ombanao président ka ombanay. Igny tsy midika hoe fagnengegnako an'i ria hidiran'i base mahint base base Toliara etoy. Fa zaho na ho ino na ho vy na ho vato, Andry manohitsy avao jusky farany. Ka raha ijoroanay eto ijoroako eto androany io amin'ny olo maro iaby iaby etoy, olo maro reto gny nagniraky ahy. Ka hevitsy nandesiko tagny henany igny hevitsy maro ato toy. Agny aza ka laha ohatsy zaho raiky avao ho nagnenky, tsy raha ho nimety olo ato reto iaby iaby. Ary zaho lehilahy. Maha lehilahy ahy zao tsy hivadika amin'ny teny nataoko. Lafa manohitsy aho, manohitsy avao hatram farany. Fa eh, fa eh, na iza na iza hanao an'izao hoe nagnenky Andry tagny, Andry tompoko tsy magnenky. Ary zao nilany président de la république hifampiresaky aminy, afasefasy. Fe ndra nifampiresaka amin'ny président aho, mbo tsy nisy feoko ny teo nagnenky hoe magnenky tanteraka aho fa resy lahatsy fa hoe hiasa base Toliara. Non! Tsy agny aho, zaho eto tena manohitra ny base Toliara 100%, fa zaho tsy manohitra ny président de la république fa manohitsy ny hitrandrahan'ny base Toliara aminay eto. Tsy mety aminay ampela ny fitrandrahan'ny base Toliara amin'ny alanay egny. Na ijoroako etoa zao zaho ta Ankilimalinike egny ta commune egny amin'ny fiavian'ny président teo. Zahay teo force lako matahotsy zahay. Sady gny resaky aminy gny prezida aminy olo lako mahamegnatsy saky tegna gny hirehaky. Ka eto aho prezida hijoro. Zahay prezida fokotany, fokonolo amy commune Kilimaliniky toy ato tena tsy magneky any base Toliara hitrandraky. Laha ny jerinao tegna aminy le resakinao mikasika any le base le base, henteo gny rombon'olo fa tsy nisy. Olo 20, 30 avao gny nandrombo. Rombo ankamegnara. Fa laha iha président ro nanao an'izao iha teo hoe la base Toliara zay liako bakao fa maro maregny torotoroanareo ato am fakalagnanareo am base Toliara ajanoko. Iha linanjanay baka Ankilimaliniky ao jusqu'à Toliara agny. Aia moa président tianao? Orinasa egny sa zahay vahoaky? Ka olo lako teo nijerinao reo président tsy tiagnany base Toliara handeha hitandraky président. Fa zahay fokonolo zay tena voakasiky mivantana ty fitrandrahana fasy mainty ty, tena mbo tsy nisy resaky hoe haneky an'io fa tena mandà, mandà tanteraka an'io fitrandrahana io. Ka ny raha mampalahelo tamin'iregny fandalovan'ny président regny, raha hafa ny volagninay eo manoloana ny président, hafa ny raha aelinareo zay nitonga teo tamin'iregny fotoa regny. Na dia misy ireo fizarazarana, satria moa zany ny olo ambanivohitra atoy, lafa i ro ameanao 200 drala 100, omeanao vary ankapoaka io, tonga de hitanao fa hoe ataonao fa igny zany mampalemy any de tambatambazinao. Tsy mampagnenky anay atoy tompoko regny. Dikan'izay hoe tsy mety amin'ny vahoaka io président hoe ajanony zany araka ny hevitsinay iaby iaby zao de mitaky ajanony io fa tsy mainty fa tsy mety aminay. Marinika anie Fort Dauphin fa nitrandrahan'ireo izay mpikirakira ny harena an-kibon'ny tany. Amin'izao raha jerenay tsy misy fandrosoana araka ny fiainany taloha fa vao maika mihena, ndra ny vidin-drano aza amin'izao 6000 rano 20 iray. Ino koa ary ilanay vavolombelo amin'izay hagnenkegnanay amin'ny fitrandrahan'ny base Toliara eo? Hoy ny fiteny hoe lano any an-kibo nivezivezy ny fagnahy. Hataonay ahoa la masare gn'anakay, masare gny zafinay hilirany an-dakilasy agny zao. Ho fandrosoa va amin'ny tsy fihinanan-kany, amin'ny fampianara anaky laha tsy misy mpamaraky mianatsy agny noho ny mosary. Midika zay fa mandà an'io fiasan'ny base Toliara rahay e!